zay avy aty amin'ny ekipany Météo Madagasikara mitsidika ny tokantranonao amin'izao alina izao manolotra ny arahaba tompoko izay malefaka na atony no mandrafitra ny toetry ny androsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka toy izao ary ny mety toetry ny andro mifanaraka amin'izay rano maraina dia ho avy ny orana ny aty Diana Sava ny faritra Analanjorofo sy ny ilany atsinanan'ny Sofia toraka izany any Kunene Tomasina ary fandimby ny rahona sy ny masoandro na ibalika be mihitsy ny abe masoandro ho an'ny faritra sisa ao aorian'ny fisavan'ny andian-javatra vao maraina ho an'ny faritry ny Avoatandray manontolo iny toraka izany any Kunene Menabe ny tapany avaratra atsimo andrefana mahazo an'izany any Kunene Vatovavapito volany sy ny faritra atsinanana iny toraka izany any Kunene tia aloatra mangory raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika homena ny andro amin'ny akapobeany manerana nosy raha toka olalovan-drahona ny aty Diana toraka izany any Kunene Sofia hariva lika be monga be masoandro na ifandimby amin'irahona izany ho an'ny faritra sisa ny maripana ny tombanana ho ambandritra ho an'ny rapitso dia 20 degré Celsius hitantsika aty amin'ny manodidina ny Vakinakaratra eo amin'ny 12 degré Celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga ary 12 degré Celsius ho anareo any Fianaratsoany ny morotsiraka moa dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohiaty 13 degré Celsius raha ho an'ny rapitso ary ho an'ny faritry ny Avoatany dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 19 degré Celsius. Ibalika be ny masoandro any Paris sy Johannesburg, Nairobi, toraka izany any Kunene, La Réunion sy Comores fa ifandimby amin'irahona izany any Maurice sy Seychelles olalovan-drahona ny any Milan raha toka azonana tandrifin-drahona mety ho raha ikotrika ny any Bangkok. Dia izay indray masaka azonao rosaonao tamin'ity alina ity manome fotoananao ny tenako amin'ny manaraka indray veloma tompoko.